avy hatrany dia misaotra anao nanaiky ny safidy ity fandarana ity ary mino fa tsy ovainao io télé io ary ohatra amin'ny farany ireto aloha isatarantsika azy ny valiny combien million 450 tamin'ny omaly asabotsy 12 39 46 et 49 avy hatrany dia menao ihany koa ny combi cagnotte 5 16 21 30 35 miandry anao ary ny vola be mitentina 81 millions 645 160 ariary. Préparez-vous à gagner. Le jeu des grands arrive. Bet 261 da manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny reo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina arivo ariary. Te ilalao safidiora karatra fétiche izay misy ary miloko folo. Kikis sy moramora amin'ny faritra 10 manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laran'ny karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny 2 tapitrisa ariary be zao. Koa inona ntsony ny andrasana re manatona reo toeram-panjara Bet 261 fa miandranao reo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ity ny atao hoe PMU Bet lalao izay azahoana le plus gros gain na hoe ny vola betsaka indrindra. Tantaraiko aminareo aloha fa misy ny atao hoe prix handicap de Angers Loire Métropole iadivantsika io rapitso alatsinainy ao Angers no anaovantsika izany azakazaka izany. Azakazaka amin'ny refy 900 metatra fotsiny izy io eo amin'ny terrain plat ao amin'ny akavanana no misy ny tady 40 isan'ny mpandray anjara. Raha manontany base ianao dia ny 3 Eon 8 Joniac. Belle chance atsika 5 Stéphane Pasquier 9 Bouchin 12 Besnier. Outsiders atsika indray 4 Androuin 13 Nicolo 14 Grosbois. Tsy manakana anao akanazy akory ny tenanay farany délaissé eritreretina aloha dia ny 16 Koné 10 Guitro 6 Amerou. Favori avy hatrany ary aza misaraka amin'ny 2 Auge 15 Trullier 5 Stéphane Pasquier. Un coup de cœur ihany koa dia lasan'io Stéphane Pasquier numéro 5 io. Petit pari mba ahafanao mandamina tsara ireo ticket anao reo dia ny 2 15 5 3 8. Préparez-vous à gagner. Le jeu des grands arrive. Bet 261 de manolotra anao Banco le fianakaviam-beny reo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2 arivo ariary. Te ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidiora karatra Banco. Kikis sy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Banco fa mety azohonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fany tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery raha ohatra hoe mety halinanao ny resaka lalao baolina kitra ao amin'ny ligue ny France misy ny lalao ifanandriany Orléans sy Bologne maka ny Orléans isika amin'izay fotoana izany. Ny lalao ao Israel kosa Premier Ligue dia Hapoel Tel Aviv FC ifandona amin'ny Hapoel Hader maka ny Hapoel Tel Aviv isika amin'izay fotoana izay. Reo lalao reo dia manome cote 3,85 ariary ny vola ilalaovanao mety azo ianao zany dimanjato sy falo arivo sy 3 ariary.
Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet. Milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoaka cashback aty averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo côte lalao marina dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo ny izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Eny ary sotranao mbola tsy misaraka aminay hatrany iroso amin'ny lalao fahatelo isika dia tsina kory zany fa ny Powerball ary ny Lotobet. Aleoloha ho mafisitsika tsara ny fahadiovana sy ny fangaraharahan'ity lalao ity izay iarana amin'ny namana ao amin'ny polisy pirenena. Voatsapaka voalohany tao anatin'ny 450 dia ny 7 na 37. Voalohany tetsy amin'ny 55 dimy 5. Voasarika faharoa ary ho an'ny 450 dia ny 2 na ny 2. 535 kosa 16. Fahatelo indray izao tao amin'ny 450 dia ny 16. Raha teo amin'ny 535 sivy 9. Farany tao anatin'ny 450 dimy amby roapolo na ny 25. Fa efatra teo amin'ny 535 kosa 2 amby 32. Ny fahadimy farany ary ho an'ny 535 tsikany dia ny 10 na ny 10. Averiko tonona aminao indray ary ny 450 tsika androany 37, 2, 16 et 25. 535 tsika androany kosa dia ny 5, 16, 9, 32, 10. Tsy adinontsika ny fisarihana ny Powerball androany ho tanterahana anio alahady fa 9 volana novambra iadivantsika ny totona ngezangeza amina miliara lehibe indrindra eto Madagasikara. Lasa risy ty atonga antsika eo amin'ny bola fotsy ny voalohany dia ny 16 enambinifolo nanaraka azy tao ny 14 efatra-ambinifolo. Fahatelo 58 valo amby dimapolo. Faefatra fito amby telopolo na ny 37 ary mifarany tamin'ny bola fotsy valo amby folopolo 48. Ilay bola mena dia ny valo ambinifolo na ny 18. 16, 14, 58, 37, 48, 18. Atongilanao tsara ny sofinao fa hitondra vaovao mafaly be ho anao izay avy aty amin'ny Bet 261 amin'ity herinandro ity. Isokatra indray ny herinandro manaraka mirary antsika mba ho tahinjanary ho ambinina amin'ny zavatra rehetrarehetra atao ampanokafana sy fanomboana ity herinandro manaraka ity. Manome fotoana anao tena ko ho amin'ny manaraka indray ny Andriambavilanitra Sarindry miaraka aminao Rampitso alatsinainy veloma mandrapitafary tompoklasy tompavy. Préparez-vous à gagner. Le jeu des grands arrive.